Mandrakizay tsy levona ary tsy hanam-pahataperana raha ny fiainan'olombelona tsy misy fandeferana, na feno na marina na levona dia tsisy andaina vola amin'ny fihavanana. Nanjary nangatsiaka ny ory tsy hava-manana, ny ambony ambony ihany, feno tsiky sy tomany raha ny fiainana eto an-tany. Vetaveta-piainana dia miampy fahoriana, mianjady seza maro anaty fangirifiriana, mitolona isan'andro mba mitady fifaliana, sasatry ny lava dia miarina mangina. Zay ny fiainana eto an-tany, mbola veriko eto ihany fa na tsiky ny tomany, misy teny mandratra miampy latsalatsa manao tsinjo azy lena, miseho mavita tena satria hoe mpanan-karena, tsy mba mitsinjo mahonena, tsy mba mitsinjo firenena satria hoe mafy tsy avamena. Mba misy any ve maraina dia isian'ny mpitaraina, sa omena lamosiny tsy mba hiara-kitakosiny? Nefa nohariana iray mba hanam-panahy, fandalovana ny tany fa tsy maintsy faty ihany, dia ny tsara tsanatsany dia raha natao mamy, iray fo iray saina, olombelona iray, ialao ny hatrizay fomba ratsy hatrizay, miandrandra fahazavana, loharano be tsy ritra, efa tsetsy asy lavitra. Lay masoandro maraina vaovao, masoandro maraina ho ahy sy ho anao, amelom-panantenana, hitondra fahazavana, tsiky fahafinaretana ambony fiainana mamy. Lay masoandro maraina vaovao, masoandro maraina ho ahy sy ho anao, amelom-panantenana, hitondra fahazavana, tsiky fahafinaretana ambony fiainana mamy. Wallah le manantena tsy nanary fatokisana, nametraka ny tena tamin'ny fomba fikirizana, tsy nanaiky ho lafina te misy tondro molotra, samy tsoro satria aio marina tsy tsolotra. Anylah le miaty mafy mitoy ny tolona isan'andro, azakazaka maraina mandra-pody masoandro, nefa tsy sasatra mihitsy satria izay le maina zaka tena zay ny adidy, ataovy bokona ny saina. Ho an'ireo mpitolona te hampanjaka an-tanjalana, samy tsorona voakia nefa mpanongam-panjakana, tsisy miala eto bro raha tsy azo ny fandresena, saingy aloha ny fifampiatsiana ho voninahi-pirenena. Ory mpiara-belona amiko, andeha vondrona ary ny firaisankiny ty dia zay misaraka de very, ataovy am-po ny fiovana de ho traingonao ny tanjona, fa hivadika fananana hirifiry anaty savina, tsy lefy rano tokona, tsorava raha mivondro, nefa vonona ny sedra anaty lanitra mandrombo, nefa vonona ny taty amin'izay vokatry natao, tsy kivy fa mitraka ty ny lalako arao, ilay sori-dalan'ny fandresena hitondra anao any fafahana, ka fivelatra ny saina zay manery, aleo vahana, aleo anjaka ny safidy zay natao fitondro zotra, matoa tsy tafialary zama de efa olona kanosy. Lay masoandro maraina vaovao, masoandro maraina ho ahy sy ho anao, amelom-panantenana, hitondra fahazavana, tsiky fahafinaretana ambony fiainana mamy. Lay masoandro maraina vaovao, masoandro maraina ho ahy sy ho anao, amelom-panantenana, hitondra fahazavana, tsiky fahafinaretana ambony fiainana mamy. Ok, fijaliana tsy natao an'olo tokana, nefa ny fahorianao tsy ikambanana amin'ny hafa, ka noho izany mila mezaka, mila miketrika raha te ho tafy. Ialao ny hakiviana, ny fandresena manaraka anao aoriana, apetrao ny fatokisa-tena, atandrao ny saina, rasilahy yeah.